Miarahaba tompoko. Raha mikasika ireo rivodoza ao amin'ny ranomasimbe Indianina dia any amin'ny 470 kilometatra atsinanan'ny Antsiranana no misy ny foiben'ny forte tempête tropicale Jelena. Tafakatra ho 100 kilometatra isan'ora ny rivotra entiny ary mahatratra 145 kilometatra isan'ora ny tafiotra miaraka aminy. Manomboka izao dia mizotra mianatsimo atsinanana izy amin'ny hafainganam-pandeha 4 kilometatra isan'ora. Raha mikasika ilay forte tempête tropicale Tsunami kosa indray dia aty amin'ny 1620 kilometatra atsinanan'i Sainte Marie aty no misy azy. Ny rivotra miaraka aminy moa dia 110 kilometatra isan'ora sy tafiotra 55 kilometatra isan'ora. Mizotra mianatsimo somary atsinanana ny diany amin'ny hafainganam-pandeha 11 kilometatra isan'ora. Vinavinaina tsy hahakasika an'i Madagasikara hatrany moa izy ireo fa na dia izany ara dia mety hitondra rotsak'orana antonony na betsaka amin'iny tapany avaratry ny Nosy iny. Araka izany ihany koa dia mbola voatazona hatrany ny filazana miloko maitso ho an'ireo faritra sy distrika voalazan'izany toy ny an'i Sava, Diana, Analanjirofo sy ny distrikan'i Toamasina. Ireo mpampiasa ny ranomasina kosa dia iangaviana indrindra tsy handriaka intsony satria dia hahery ny ranomasina ho an'iny avaratra atsinanan'ny Nosy iny. Izay no ela ary fa ndeha hidirantsika avy hatrany ny mety ho toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina izao dia handrivotra ny andro any any amin'iny tendrony avaratra sy avaratra atsinanan'ny Nosy iny. Hanao orana tandrifin-drahona kosa ny andro ny any amin'iny amorontsiraka avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Ho an'ny faritra sisa moa dia andrahona ny andro na andrahona vitsy. Raha ho amin'ny tapany hariva kosa indray ary dia hanao orana tandrifin-drahona ny any amin'ny Vadivafitovinany sy ny atsimo atsinanan'ny Nosy iny raha toa ka ho arahan-kotroka izany ho an'ny faritanin'Antsiranana, Mahajanga sy ny faritanin'i Toamasina. Ho an'ny faritra sisa moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha mahakasika ny maripana kosa indray ary dia vinavinaina ho 15 degré celsius ny farany ambany indrindra izay hitantsika aty amin'ny faritr'i Vakinankaratra aty, 18 degré celsius izany ho antsika eto Analamanga ary 20 degré celsius izany ho an'zareo any Fianarantsoa. Ny maripana farany ambony indrindra kosa indray dia voafaritra ho 35 degré celsius izay hitantsika aty Antsohihy sy Maevatanàna aty. Ho antsika eto ampovoan-tany moa dia manodidina ny 28 hatramin'ny 30 degré celsius izany. Ho hamaranantsika azy ary dia omena antsika araka izao ny toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe ivelan'ny Nosintsika. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any Milan, Johannesburg, Nairobi sy Bangkok fa hanao orana tandrifin-drahona kosa ny andro ny any Paris. Raha ho an'ireto nosy manodidina antsika ireto kosa indray arany dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'i Maurice, Comores ary La Réunion fa ho avy kosa ny orana any any Seychelles. Dia hatreto indray ry tompoko lahy sy tompoko vavy ny mifarana ny fandaharana ho an'ny androany. Mametraka ny veloma mandra-pihaona tompoko.